dia mafana ny andro a! Efa mivonona ny olona, efa tonga ny olona, miakatra daholo ny vahoaka, vao hitanareo amin'ny sary amin'ny televiziona asehoko izao. Ka zao hoe, reny izy ireny mbola hitanao mandeha ireny, raha marikoriko ianao na kaikaika dia mbola afaka afaka tonga tsara manaraka an'io carnaval io. Hozy nareo hoe amin'ny firy izany nareo vao mirava? Efa nambara teo fa mos andro mody no mampalahelo Loza nareo hisy matinal zany? Mbo tsy hay a! An? Mos andro mody mampalahelo izy telo mianadahy satria satria mbola tsy hay any firy isika mety hitohy matinal a! Mbola an! Saty foana, saty foana, hitohy foana ny fety satria zay le Nahita an'ilay tira tsika ry izy telo mianadahy. Mbola io fa iny fanoharana very kely foana hoe raha nareo ry izy telo mianadahy satria mbola samy tanora tsika an! Ary efa ao anatin'izay hoe fanambadiana izay ary nandalo tao anatin'izay fahatanorana izay tany ivelany tany hoe manahoana ianao rehefa tojo an'izay olon-tiana izay an! Ho andrinao ve ny hihaonana aminazy tsy mangitangitaka Tsy mangitangitaka ve ianao midobodoboka ao fo sy ny saina sy ny tsy tafandromano ianao a mba hihaona nefa dia olona miedaka ihany iny rehefa raikitra ny ady ao an-tokantrano misy misy fifanarahana misy fifandisoana dia ady indray iny a ary mety hiakatra olon-dehibe indray iny hampihavana hampihavana indray rehefa avy eo hoe inona ary ty ataonareo ty fa dia zay no mety aminareo hoe Yahosoa tsy mba misy an'izany ny fiainana ao an-tokantrano ao sy mpijery tsy mba misy an'izany eo fa izy le tsy ma Tsy mandatsa ary tsy mihatsaravelatsihy fa ny anazy rehefa tena tia dia tena tia a! Hum. Fampiantrerana ny ao an-tokantrano e! Raha tena mba mifankatia marina zany ianao sy ilay Andriamanitra ao dia vitan'ny adiny Tena marina mihitsy izany, tena marina Efa hoe zany ianao hoe zany hoe te hisaraka mihitsy aho. Zay aloha dia tena hoe sarahana fotsiny tsy hoe farana ny fotoanantsika androany fa raha ny ondry kely hafanana zany dia na mbola ho rahampitso io na mbola ho rahafaka Dia mbola sary mitohy foana. Fa tsy voafetra ohatran'ilay Satria mamy dia miaraka Izay mihitsy. Tsy voafetra ohatran'ny an'ilay fiangonana tsindry izany ilay hoe adiny iray ihany tsika izany ary dia mihaona aminazy ah dia manao rafitra tsika dia avy eo ah mody. Efa efa chronometrena mihitsy hoe miditra aloha ny voalohany ah dia avy eo indray miditra amin'ny faharoa Fa dia mahagaga. Tongava saina ry zareo. Fa dia mahagaga dia mbo tsy misy tonga saina, tsy misy miverina ny réseau fa dia Atao ahoana aloha fa dia anjaranareo hoe mahatongava saina amin'izay e! Mahatongava saina amin'izay nareo a! Ao an-tokantrano ao fa dia mampalahelo ange nareo e! Nareo moa lasa Tokony efa tonga saina satria andron'ny fahatongavan-tsaina izao, tsy tokony ho varimbariana. Nirebirebena fotsiny amin'izany. Resaka fivavahana zany akia ka tsy kilalao zany ry izy telo mianadahy e! Ho avinao mandrakizay mihitsy ange zany! Aza mieritreritra ianao hoe eto eto ambonin'ny tany eto no mandrakizay anao, aiza ianao no mandrakizay anao eo? Ka tokony ka tokony tsy hoentina any amin'ny eglizinareo any nareo hamasinina rehefa maty, tokony teto amin'ny pasitera sy mompera any nareo hamasinina ao am-piangonana mba hiakatra any amin'ny paradisa any hono araka ny eritreretinareo, nefa ny dia mamitaka manantena poakaty fotsiny. Nefa dia tsy tonga saina moa nareo fa izay ny zava-misy dia izay no mahatonga anay somary manindrontsinona, aza tezitra ianao fa zava-marina daholo izany rehetra Fitiavana anao daholo izany, fitiavana daholo izany. Tena hoe diso fanantenana tanteraka mihitsy ianao raha mbola hifikitra amin'io Jesosy io. Mafana fo. Tena hoe. Mafana fo tany amin'ny tsy izy izany. Mampahafantatra anazy. Rehefa mandika ilay izy za mieritreritra an'ilay izy an, tena hoe tena mampalahelo rangaha reto olona reto. Raha mba ohatran'izao fitandrozotran'ny mankaty amin'ny lanitry ny lanitra hitantsika amin'ny télé izao an, ny fitandrozotranareo any ivelany any dia tena Ny na za tena mino fa na dia Madagasikara aty ara tena hiova ao anatin'ny tena tsy ampoizina. Saingy indrisy moa fa tara loatra, efa tonga ny efa tonga efa mivoaka ny didy hoe efa fandringanana zao mandeha ka dia miandry ny vokatr'izay fandringanana izay tsika dia Efa nitodika any ampitan-dranomasina. Tsika moa zany miaraka aminareo eto amin'ity satria izay Malagasy a dia miaraka amintsika eto amin'ity zao eto amin'ity Madagasikara tsika ity fa zao hoe Ny manana an'i Yahoshuah dia miavaka reny a, hafa reny a, tsara hafina reny a, ny tsara ny tsara aro reny fa Yahoshuah moa ilay fiarovana, izy nge, enao nefa teneninay foana e, Yahoshuah nge ilay miteny an'ireny. Izaho no fiarovana, Izaho no vatolampy, Izaho no miaro anao. Tena mandrakizay. Navadikinareo moa ilay izy, lazainao fa Jesoa Kristy, lazainareo fa lazainareo fa Jehovah, kanefa ny dia vokatr'ilay teneninareo izay dia io nareo fa manota ihany. Ireo, matoa ny olona mandany fotoana, mandany vola, mandany rehetra rehetra, izay rehetra azo laniana dia izao hoe misy dikany ao. Mahavita miala amin'ny asa mihitsy aho. Izy telo mianadahy any amin'ilay mpanao vato ireny. Mpitrandraka vato, mpanao mpitrandraka reny ankizy. Volamena hoe dia voatsindrin'ny tany ao ambany eo zareo. Ka aty ry Teny Malala a, izay volamena nefany dia rehefa azonao ny volamena, ianao anie miravaka volamena be mankany Fitariana tonga dia efa ravaka amin'ny sofinao sy Sady ny rehefa maty ianao iza no ravaka amin'ny sofinao sy ny ianao ary ary anaty fasana ary mbola misy manomboka ny volamena amin'ny nifinao, izay ilay eto an-tany. Mbola Mampalahelo. tsy any am-pasana akory ary Mampalahelo fa dia efa mino. ity Aosoa ity a, izay iomanasa anao. Amin'ny terrain io teto Beneosoa io, io ilay ambonin'ny volamena. Ambonin'ny volamena. Tsara aro ianao an, izay rehetra, izay rehetra, izay rehetra miaraka amin'io Yahosoa io. Ka dia entanina ianao ao an-tokantrano ao hoe. Izay ange no mahatonga ny olona mamono tena ry izy telo mianadahy a! Mamono tena mihitsy tamin'ny resaka vola, ary io vola io a, tsy mampinamana sady tsy mampihavana, mifamono faty mihitsy ny raha vao resaka vola zay an! Mahavita tena eo moa ry. Tsy mampihavana mihitsy. Ka zay no teneniko hoe tsy mampihavana io sady tsy mampiray tampo, tsy mamp tsy mampianadahy sy mpirahalahy sy ray aman-dreny tsy havana io fa mifamono. Rehefa tsy rehefa tsy rehefa tonga eo efa tojo ny vola io fa aty amin'ny ao soir ka de Misy isan-karazany. Misy isan-karazany eto koa ny efa miaraka amin'ny bapampa, ny kiririoka sy ny ny drapeau eny an-tanana eny, miandry fotsiny sisa ny fotoana fotsiny sisa no andrasana de miandry ny toromarika sy ny torolalana avy any amin'ny ambassadeur-n'ny usa zay dia Elia de hiainga zay Dia be zay hitanjozotra maka aty amin'ny fiangonana Yahosoa, aty amin'ny fiangonan'ny olona masina, aty amin'ny fivorian'ny olona masina, hanandratra an'ilay Andriamanitra antsika ry izy telo mianadahy satria tsara loatra izy, mendrika ho an'azy ny voninahitra, mendrika ho an'azy ny haja faratapony, ny voninahitra farany ambony dia ambony dia ambony. Raha mbola misy koa hoe ambony dia izy irery ihany ny ankohofana sy ivavahana fa saingy misy ny sandoka moa iny ary izay ilay tsy ekentsika. Efa tonga hatrany ambany be mihitsy ilay filaharana. Izy hoe efa ary ambanin'ny sinibe mihitsy fa tsy eo amin'ny sinibe andrano intsony. Efa milahatra feno izany. Zay le tena le miala maraina zany miala amty embouteillage ty satria tena ho fitohanana mihitsy ny valan'ity filaharana ty satria Ny olona dia tena tsy mifanesika izany hoe ny ondry kely moa izany an, mifanesika hoe hiditra ho any amin'ny lanitra olona andro izany an, ary tena hafaliana be izany hoe fahatongavan'ny fetin'ny Yahoshuah izany an, fa ny olona tsy ho any amin'ny lanitra lanitra kosa aloha dia tena tsy mba ho liana amin'izany mihitsy izy e, fa izay mbola manentana foana hoe mandaovana hiaraka any Yahoshuah e, Yahoshuah anie miteny fotsiny izy e, mampahafantatra anao izy hoe andaova hiaraka amiko fa rehefa tsy tianao moa izy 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 tokony ho tambatambazana indray ve ny Lasa nanambitamby anao sa ahoana Ezra? Mahitsy zay satria i Aosha zany tena tena raha ny fitiavana nataony an tena be dia be tena be dia be mihitsy an dia zay le tsy nanao hoe mba tongava saina amizay fa tsisy nahavita nanome fitiavana be dia be ohatranao ohatran'izany nge e! Nefa ny Aosha dia nahavita nanolotra an'i Noe mihitsy mba ho famonjena anao mpanota velona be io an. Dia tena hoe dia mbola misy ny fotoana dia mbola tsy tara ianao an, mihazakazaha haingankaingana ianao an, io izao ny mahafinaritra be moa izany ny ao amin'ny sinibe Andrano ao fa tena hoe raha mpandalo tsy ho taitra amin'izao kosa aloha dia efa tsy haiko intsony hoe dia efa fony inona fa Tena vao mahita an'le ondry kely Mitandavana. Mitandavana fotsiny aloha izany eto an, dia efa hoe ohatran'ny hoe mandona fo be le izy izany e. Inona dia mampanahy anareo. Dia ao saona hoe tena tsara e. Manala ny fahotany, andao re hiaraka aminazy re. Ary ry olombelona izay namako indrindra nge tena tiako nareo hovonjena ny olona le ty no an'ny olona niaraka tamin'i Aosa. Fa raha vao tsy handray an'izay le olona le landra fahamasinana de reva tsy hiditra nareo an de taraiky any nareo very an maty makany amin'ny helo very mandrakizay moa zany an fa manentana ihany an. Hoe tongava amin'ny fetibe any Yahosoa androany 4 mars, 4 mars rehefa andrasana tsy ny ela. Raha vao miresaka Yahosoa zany ianao dia tonga dia efa 4 mars aloha ny ao an-tsain'ny olona, ny ao an-tsain'ny olona be dia be. Raha vao miteny mihitsy ianao hoe aiza nareo mivavaka eny Ambohidrapeto, ah hamerenana indray ny voninahiny amin'ity tany ity io 4 mars io. Dia androany moa izany dia 4 mars dia manentana antsika rehetra rehetra izay any an-tokantrano any hoe tongava re ry olona, izay tongava re ry olona na any alavitra na any akaiky, tongava daholo. Fa sao taraiky aho Yahosoa le manala ny fahotana, tongava any Mety misy mieritreritra zany hoe nareo ireo ve mahavita mahavita resy an'ireo izay miara be be eran-tany ity? Aza miverina kely e. Satria tsy satria nge tsy resaka tsy misy Fa tsy fotsiny hoe le Andriamanitrareo an, nandritra ny taona maro no nitompoanareo, Tsy nahazo ho Andriamanitra sy nahavita nanafaka fahotana, fa nefa ny Yahoshua izay Andriamanitray ary Andriamanitra tena marina, tena hoe nahavita nanafaka olona Ka le teny koa nge le hoe vitsy no mankany amin'ny lanitra mantsy e! Raha te ho tafiditra ao anatin'izay vitsy izay zany ianao an, Dia tsy maintsy mihazakazaka ianao mba ho tafiditra. Vitsy mihitsy ny tafiditra any. Fa raha vao hoe nanao be dia be le miasa an'i Jesosy dia lasa misy fandikana tsy izy indray moa lasa hoe lasa hoe be dia be indray ve makà fa le be dia be le ny teny voalaza mihitsy hoe le mitsidana makana amin'ny fahaverezana le izy fa tsy le fa tsy le be dia be zany no avotra fa le be dia be no ho any amin'le dana makana amin'ny fahaverezana raha tsy miaraka amin'i Yahosoa raha tsy afaka amin'ny fahotana le be dia be Dia tsy andofana mihitsy zay no malaza azy fa aza tezitra nareo fa tena zay mihitsy no marina, fitiavana anareo mba tsy be zany ndao mba hianaraka le manao fahotana, Yahosoa ihany le tena marina, tongava ety Ambohidrapeto e, tongava fa quatre mars fety be an'i Yahosoa androany a, tongava mitongava aza misalasala mitongava foana a, aza mijanona anao fa tonga de tongava ianao aza avela misy manakanakana anao eny andalana eny na Na mety ambony azy fa tongava ianao an fa miandry anao Yahoshuah ary haneho voninahiny izy androany an sady hampahafantatry anao ihany koa koa hoe tena izy ilay Andriamanitra tena marina amin'ny alalan'ny tena fahatsapanao manokana mihitsy hoe ho fanatrehan'izany Yahoshuah izany. Raha ianao ary ve dia tsy tokony ho tonga saina hoe fiangonana maro be tena efa aman-jatony an dia Raha eto Madagasikara dia efa 400 Eto Madagasikara fotsiny ary ve Dia tokony hahatonga saina anao satria mantsy anisan'ny tena mahavariana an'iny ilay hoe ianareo irery izany no marina eto ambonin'ny tany, ie dia tena tena hoe marary be mihitsy ny fo maheno an'ilay izy hoe ie dia tena Yahoshua irery no marina eto ambonin'ny tany. Raha tsy inona Andriamanitra ozy ka hamono an'ireo olona maro be ireo. Ie, izay mihitsy no teny. Aiza ozy dia nareo vitsy kely ihany no vonjena fa. Nareo maro be izay maro be reto zany de ho very daholo. Zay anisan'ny tena tsy mampino ny olona mihitsy ze tena marina anie zany e! Nareo rehetra rehetra tratran'ny Ocha io nge ka tena ho aringana tena ho very anareo daholo ianareo e! Manina kokoa ianao raha miteny hoe za koa ve Andriamanitra dia hamono an'ireo olona be dia be tsy afa-tsy ny ankohonan'i Noa ange sisa no voavonjy e! Andriamanitra ve dia tsy comprendre an'ireo olona maro be ireo fa koa raha tsy iny izy koa raha tsy adala izy. Fa nalefa ny safo-drano dia maty tao daholo tsisy hoe izy koa ve dia fa rehefa tsy manaraka ny teniny sy manaiky ny teneniny dia efa voaringana ianao aza manantena. Hay reto mbola eny sivy andrany any. Tena mitombo le olona. Efa na ny andehanan'ny farapidiera amizao dia efa tsy hita tsony. Satria andanitra iny tsony ny. Eny e, misy lalana ihany iny fa efa vahoaka vahoaka dia vahoaka satria efa ao anatiny tanteraka izay fankalazana ny 4 mars izay tsika izy telo mianadahy ka ka izay no itenenanareo hoe Raha tsy afaka nankaty ianao a, ao an-tokantrano ao a, na aiza na aiza, mino aho mino aho ry izy telo mianadahy mpikely ao an-tokantrano ao fa maro nareo no mihaino sy manaraka, mety Tena misy olona za tena manan-kaja, mino koa mety misy olona mihitsy zay ka miavonavona misy sy zay. sy manambony tena ireny a, no tsy mety ankaty izy fa le zatra le any amin'ny Rajesosy hoe satria aty mipetraka amin'ny tany e, izao paositra izao ve dia tokony mipetraka Raha amin'ny tany. ohatran'ilay teo ara zao. Dia io koa zay ve eo ampiandrasana ela be ohatran'izao io an. Ie, sy be andrana io fa. Dia ilay misy ilay hoe firy ny lava ilay faharesahana teo moa izay, ilay hoe misy koa miteny hoe adiny izaho hozy izy rehefa mandeha mivavaka. adiny roa ihany dia adiny telo farafahaela nefa tsy mitovy le izy. Hafa ny Ka zay tena no maha Tena fivavahana zay no maha samy hafa ny Yahoshua hoe normal maika hody nareo any satria inona moa ny tsirony tsy raha misy tsirony ho azonareo any an, tsy raha misy tsirony ho hitanareo any fa araka ny teninareo hoe tsy misy aim-panahy hozy nareo, hozy nareo hoe vatsim-panahy satria manko ny mpampianatra anareo dia misy le ray aman-dreny ara-panahy iny. Miaraka amin'ny akanjo fotsy be iny, le miroa midoroboka be iny, de langolangoina nareo ary teny maro samihafa sy ny sy ny anona nefany kanefany an. Le teny malefaka. Ee, vao mialy iny akanjo midoroboka iny de mipoitra indray ny fahotana, de Anaty mibebaka indray vao bala. avy eo. Fitahana miteniteny foana. Dia ny anazy ary tsy afaka dia anazy ianao no miteny hoe za tompoko nanao an'izao, za tompoko nijangajanga, izy mihitsy anie no mijangajanga, za tompoko nangalatra tary sy namono olona tary, nangalatra divay any mopera sy nangalatra nana naka kely ny rakitra ny tao am-piangonana. Dia ampitahorina eo ianao, miara anaovan'ny izay démon sy ny marina any, anaovan'ny ange démon ireo mihitsy anie hoe ianao ry zanako dia ho fatin'i Jesoa ianao ary tsy misangy i Jesoa raha misy kitikity rakitra sy divay. Inona akory no. Nefa tsy hainao fa izy miteny io raha mbola Izy mihitsy no tena. Izay ilay hoe normal nareo tsy tamana ao anatin'ny fiangonana mamaky aody ny fa vao tonga ao dia mifampihira mifampijerijery ny tanora samy vehivavy sy ny tanora vehivavy sy lehilahy mifampihira mitefoka sigara mandeha voka mifoka sigara ny manao ny ataony manao ny ataony izay ilay hoe Ma, zay le atao hoe fivavahana mandeha araky ny filana, araky izay tianareo tsony satria raha teneninareo hoe manala fotana, tezitra be le ao anatinareo satria izy tsy te hiala amin'ny ratsy, tsy te hiala amin'ny fotana izy fa aleony foana manota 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 foana foana ao foana nareo de rehefa maty nareo ah de miananareo ny fahaverezana. Ka de teneninareo hoe mba mba manandrama ny Yahosoa. Fa Yahoshuah ilay Mpamonjy a, tia be anareo, ilay nifidy sy niatona teo ambony fijaliana. Izay no mahatonga ny ambassadeur Yahoshuah a, tsy misangy amin'ny resaka famasinana ato satria saro-piaro Yahoshuah satria maharary anazy ny nifidianana anao tsirairay. Maharary azy ny nifidianana anao a, novidiany tamin'ny rany tsika ka tsy avela tsy avela ho very maina, tsy avelantsika ho very maina izay rà nalatsany izay fa izay no Raha ny fahafahana vao novoaliantsika izay raha latsaka izay dia vokatr'izay raha latsaka izay ry izy telo mianadahy dia afaka tamin'ny fahotana tsika, tsy mahay manao ratsy intsony ary tsy mahay manota ka dia entanina nareo ao an-tokantrano ao. Resadresaka ihany izany fa efa vory ny vahoaka, vory ny olona hanatrika sy hankalaza an'izay fety be any Yahosoa izay. Ety faritra Ambohidrapeto, ao amin'ny sinibeandrano ao aloha ireo mivorivory ireo a! Ao amin'ny sinibeandrano ireo mivory maro be ireo, fa rehefa avy eo dia hiakatra ato ambony ato fa miandry ny toromarika sy ny torolalana avy any amin'ny mpitarika dia ny ambasadaoro Moussa. Zay indrindra. Ambasadaoran'i Aosahy anie moa andrasany amin'ny fidirana ary aty amin'ny fiangonan'i Aosahy izy no mandamina satria izy no mpitantana ny lanitra ny lanitra tonga hamonjy hamonjy ireto ondry kelin'i Aosahy be dia be dia ianao koa koa raha mba maniry ianao mba ho tonga ondry kelin'i Aosahy ho lasa ankohonan'i Yahoshua dia mba manentana anao kokoa za sady manasa anao hoe andao re re olona hiaraka amin'i Yahoshua Yahoshua ilay tena mpanala ny fahotana, tsindriana tsara mihitsy zay sy zay re ilay tena tediavinareo e, io ilay tediavinareo fa tsy mety hitanareo, dia rehefa hitanareo amizay ve dia hiavonavona nareo, aza manao an'izany fotsiny Tena alefa mahagaga anie hoe famonjena. maninona ilay olona tsy mety tonga sainan'ireo fahotana. Vandravandra be ao anatin'ny baibolin'Andrianitra isak'alahady isak'alahady. Tsy mety mino. Tsy mety mino satria efa ela loatra ilay fahotana no nilomanisana sy nosotroina manjaka hatrany amin'ny any amin'ny raha rehetrarehetra any amin'ny lalan-drà rehetrarehetra any nefa tsy hay intsony. Izay no mahatonga ny sasany rehefa tenenina hoe Hatramin'ny hatramin'ny razambenay sy ny dadabenay hozy dia io ny fiangonan-drazana, io ny anay izay tsy miala amin'io na inona na inona, eny e, anareo izay fa miteny fotsiny izahay, miteny fotsiny izahay a, dia rehefa tonga ny fotoanany a, dia mitaty ny vokany avy nareo tsiraikaraikaraikaraika, izay mitazona an'izay, dia mbola asianareo teny fotsiny hoe tany mafy izay ianananao, mba tsisy hafa ny satroboninahitra ao. Samy manana ny satroboninahiny aloha io a! Satroboninahitra, ny olona ao anatin'ny tena fahotana no milaza fa hanana satroboninahitra, inona moa ny satroboninahitra ao? Voninahitry ny fahotana ve no tadiavinareo? Ratsy Sady raha hoe. Iny ary zioga be beta mavesatra be lanjaina ao nge iny. Tsy tonga saina mihitsy anie ireto olona ireto ry Siteny Mianadahy ny amin'izay hoe fahafahana amin'ny fahotana izay hoe ao samy manafaka fahotana dia io fety be io raha tsy mino ianao dia efa mba tongava mba manandrama aloha fa reo ny vahoaka efa vory lanina miandry toromarika sy torolalana fotsiny dia hiainga izay Izay diabe izay na izay mantso hiderana sy hankalazana hanomezana voninahitra an'io Yahoshua Tsy dia mpanapaka zao fahotana ary io. ambony ary ity ary ambony kely. Efa tsy atonina intsony moa izany ny any ambanimbany any dia efa manomboka miakatra miakatra Fa miakatra zavatra miakatra atao tsikelikely masaka anareo zany tsikelikely ny olona ny olona. dia efa tonga aty nareo misy place ametrahana anareo foana aty e, Ary misy izao place ametrahana ry fa atao sakana zany hoe fa be olona ry dia ho Sambatra avy sy foana izy telo izy mirahavavy a, misy vahiny nasaiko ao ary tena niteny mihitsy zareo hoe ho avy zahay, ho avy zahay. Dia aza aza mitsara ohatra tsy mifankahita a! Sao dia miteny nareo hoe mba nas izay mba nasainao nefa ianao tsy tsy nahita tsy mifankahita akory tsika. Non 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 ka zay mihitsy no a! Non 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 za fitaovana fotsiny ihany fa ny mpanasa anao dia Yahosoa ange no tena tena miantso anao e! Hein! Izay dia ohatran'ny telephone fotsiny ihany fitaovana iantsoana an! Fa ilay olona miantso anao dia Yahosoa ilay miantso anao hoe Ity zaho izay niantso anao aho, ity zaho ilay cadeau omena anao aho, ilay nirinao hatramin'ny ela sy nitediavinareo aho, dia efa tonga izy io dia Yahosoa zay ry izy telo Ka mianadahy. zay mihitsy ange ary ny président no mahagaga le vahiny rehefa tonga eo izy an dia enao ange tedaviny hoe aiza ihany fa tsy i tsy Yahosoa le manasa anao no tediavinao fa le olona ange no tediavinao. Tamin'ilay Noël nasaina za mety hoe tahotra fotsiny hoe sao dia tsy ho tonga tamin'ilay fanasana anao izy an, fa tsy ilay Yahoshua le niantso anazy zany Ka natahorany raha hoe nampanahy tsy zareo hoe tsisy olona fantany amin'ireo fa ianao ihany no Hay, fantany mety hoe dia tsy Ie, fantany dia fotsiny koa izy. izany ianao mba hoe hanaikaikaiky anazy eny, zay le Raha tediavina. mihaona moa Zay, dia mihaona ie. fa rehefa tsy mihaona dia Ie. efa ireo ondry kely ireo ohatrany dia tsisy Reo zany tsy manavakavaka. manavakavaka Ndao zany fa e! fifaliana anie dia efa tonga any aminareo any dia Ao. atsika midoka ry vahiny izay tonga e! Aza atao sakana hoa be dia be tena be dia be fa tsy voaisa intsony ireto olona eto tsy be ireto fa aza atao sakana zany fa mavia ihany e! Mitongava ihany nefa na anao vonjena mba misisika kokoa anao tahaka an'ireto olona be dia be vita mitombandavana eo amin'ny sinibe ireto hoe misisika olona mba ho any amin'ny lanitry ny lanitra mba hihaona amin'ny Yahoshua hihaona amin'ilay Andriamanitra ilay namorona sy nanalaka ny fahotana Dia mbo misisika ihany kokoa ianao mba hahatonga anisan'ireo olona ireo hoe za Yahoshua dia mbo mitongava kokoa ianao fa raha tsy tonga aty mantsy ianao an tsy ho tonga zanaky ny avo indrindra tsy ho tonga ondry kelin'i Yahoshua tsy ho tonga ho lasa akoho lantsilantsa tahaka an'ireo olona be dia be izay misisika ireo fa tongava aty avia aty fa aty no tena misy aza mijanojano fotsiny an-trano any hoe mijery télé na Ony ela be dia vita ny anay fety fety gaga mafy dia aty an-trano zay misakafo aa tsy vitan'izany io tsy vitan'izany io fa enao ary mety enao ary mety andeha vao mainka nenina indray no azonao hoe tahak'izay ihany aho mba tena tonga nanatrika ny vatana tany satria ilay fanatrehanao ny vatana no tena ilainao Andriamanitra tena marina io izy ary raha tonga io nanatrika ny vatana fa tsy hoe avy tany kokoa izy nge no hoe nanatrika ny fety e fa izy tena tonga taty mihitsy izy nanatrika an'ilay fety. Dia tahaka an'izany kokoa ianao, mba mila ianao an, tonga aty an, antoboinao fa hanarika an'ilay fety, hanarika an'ilay fanomezam-boninahitra anazy, satria ny fahatongavanao aty dia tena fanomezanao voninahitra anazy ary fanajanao anazy amin'ny maha Andriamanitra lehibe anazy ary mahafaly anazy izany satria ianao ilay nanao dingana ho an'ny fankanesana aty amin'ny fanantenana azy mihitsy no tena ilainy sy ilay tena tadiaviny, izay ilay tena tadiavin'i Yahoshuah. Mpanala ny fahotana io izy telo Tsy mianadahy. azo fifankatiavana aty amin'ny Yahoshua moa izany tena tsy mitovy amin'ny fifankatiavana indrindra indrindra fifankatiavana any amin'ny mpiray tampo any an-tokantrano any fa tena hafa mihitsy ny fifankatiavana aty amin'ny Yahoshua tena hoe mbola mihoatra lavitra ny mpiray tampo mihitsy raha fifankatiavana dia ny mahatonga anà ny tena izay tsara le ianao le rehefa tonga aty dia mitady foana hoe aiza i anona nankaiza i anona dia ny aty an Tena mifankatia daholo ny aty tsisy manavakavaka zany aty fa afaka resahanao sy antaninao tsara daholo ze eo akaikinao eo de mamaly tsara anao koa ry zareo Ka zay zay mantsy aty moa moa zany. Izay manko no ary izy telo mianadahy, Lasantatra, Ezra, Malalatiana. Nanasantsika ny mpihaino hoe tena antsika aza misalasala nareo amin'ny manatona ety Ambohidrapeto a! Fa manomboka ny fety izao amintsika miteny izao a! Ao anatiny tanteraka tsika izao a! Ka dia ireo hitanareo amin'ny télé ireo a! Ny vahoaka maro a! Hitandrozotra hamonjy an'izay fivoriana masina izay sy izay fankalazana ny 4 mars mihezingezina mihezingezina izay a! Dia androany izay daty izay a! Ka dia asaina nareo hoe. Mbola tianareo Yahoshua e! Mbola tianareo izy matoa mbola mandeha foana zao antso zao a! Mandeha foana ny ny kaiky ozy zareo atsimo zay a! Miantso foana nareo zay! Misy vahiny koa ao ry izy telo mianadahy avy any Majunga any! Zany hoe misy vahiny a! Tena izy aloha tsy hoe resy lahatra zay de zay no tena gaga be mihitsy hoe tonga aty Antananarivo izy mihira ao a, manamboatra hira ao aminazy ao ny olon-teny Yahosoa a, de tena gaga ny olon-teny Yahosoa fa de tena ampiako nareo izy hanao an'ity fa mahafinaritra le nefa tsisy mitory aminazy eo hoe zao zao fa de efa hoe an, Le fahatsarana de avy eo izy miteny hoe hiakatra any aho hozy izy hamonjy an'izao fety-be an'i Yahosoa zao, ka rehefa tonga aty ianao a. N'iza n'iza fa tsy izy tsy izy irery ihany no tratran'izay andro efa maro ny vahiny izy no telo.